Peuple a besoin d'eau et d'électricité, pas de cuvette. Vahoaka mijoro tsy midika hoe daika. Mila fitondrana madio ohatry ny tanàna tamin'ny fotoanan'ny SADC. Omeo fanabeazana ny mpianatra, tolory recrutement ny mpampianatra, zay tsy mila miandry. Za tsy hiteny hoe miary hiandry fa ahenoy ny vidin'ny kapoakam-bary. Zay tsaboy raha marary, tsy mila bomba mandatra-dranomaso eny am-bavahadin'ny hopitaly. Asa ny ilainay fa tsy kabary, asa tolorana. De aza omena tosika fa meno. Zay raha miteny mila misy mieno, mila fanohanana ny orinasa gasy ohatry ny tsenan'ny karana ae ampitomboy ny karama de oveo Madagasikara reo fandrobana zay nataon'ny fakon'olona raha tsy asa mpitandro filaminana zay mananandro masom-pokonolona fa aleo ny gasy hitolona aleo ny gasy hitolona de nanomboka vina no misehatra am fanambakana ny politika fa io a na hodintsika fanina ara de fantatra hoe nilaina ihany ny téléphérique fa tsy ambony lanja noho ny eny vahoaka kosa izany bus électrique e. De ty misy hafatra tiako ampita amin'ireo mamim-bahoaka mampitondra mangidy, azafady nareo tsy voafidy hoe fa mividy samboady.